Miarahaba anao any an-tokantrano indray manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Toy izao ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia efa manomboka mitoetra izany izao ny avaratraza ary mitondra ny rotsak'orana amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara, herik'andro kosa ho an'ny afovoan-tany ary ato anatin'ny 3 andro ho avy dia saika mbola mahazo vahana tanteraka izay varatraza izay. Vokany dia midina aloha ny maripana, mitoetra hatrany ny orana sy ny herik'andro ho an'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Na izany na tsy izany mbola Hita taratra hatrany ny tsy fahamarinan-toeran'ny habakabaka na ny atmosfera any amin'ny afovoany andrefan'i Madagasikara sy ny ilany andrefana amin'ny afovoan-tany ary ny any amin'ny tapany avaratra ny Nosy iny. Manoloana izay rehetra rehetra izay ihany koa anefa dia somary hanatombo ny rotsak'orana manomboka ny alatsinainy any indrindra ho an'ny faritra Atsinanana ka misy araka izany ny fampitandremana noho ny habetsahana rotsak'orana amin'izay faritra voakasika izay. Toy izao ny mahakasikasika an'izay fampitandremana miloko maitso mihatra izay any amin'ny alatsinainy any ho an'ny faritra Atsinanana ary mitatra tsikelikely any amin'ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Ambatosoa izay rotsak'orana manatombo kokoa izay indrindra ny talata sy ny alarobia any ho any ka ny rotsak'orana ao anatin'izay dia mety Mahatratra 40 ka hatramin'ny 90 milimetatra ny ao anatin'ny 24 ora. Manoloana izany dia ampitandremana hatrany na ampiomanana sahady ny mponina amin'ireo toerana voakasika mba hanaraka tsy tapaka ny fivoaran'ny mety ho toetry ny andro ary koa ny toromarika izay omen'ireo manam-pahefana isan-tokony hitsorohantsika ny loza na ny mety ho olana aterak'izany habetsahana rotsak'orana izany. Izay ny mahakasika an'iny fa toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia hisy hatrany aloha ny orana malefaka miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara manomboka any Antalaha izay ka hatrany amin'ny morontsiraky ny faritr'i Fitovinany. Mandrahondrahona kosa ny andro ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana mety misy orana malefaka ihany indraindray. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia mandrahona arahina herika rahampitso vao maraina be fa misava miandalana moa izay rehefa atoandro ny any amin'ny ilany andrefana dia Maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny rahampitso tolakandro. Mitohy hatrany ny orana amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo any amin'ny Tagatakariva any no tena mety hitoetra izay orana izay manomboka any amin'ny morontsiraky faritra Sava izay ka hatrany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Mbola mandrahona mety harahin'erika hatrany ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro any. Mandrahona kosa ny andro izay mety Ho arahina tandrifindrahona mitsitokotoko any atitan'ny faritr'i Melaky, Bongolava, Itasy, ny ilany andrefana amin'ny faritr'i Vakinakaratra ary ny faritra Analamanga. Mety hisy tandrifindrahona mitsitokotoko ihany koa ho an'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy ny any amin'ny faritr'i Diana. Ny ambiny dia tombanana ho maina aloha ny andro amin'izay rahampitso izay. Ho an'ny maripana vinavina kosa indray dia 24 ka hatramin'ny 27 any afovoan-tany ary 27 ka hatramin'ny 32 degre celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Any amin'ny ilany andrefana, ny maripana ambany indrindra aloha no somary mbola milatsaka hatrany amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy vokatry ny tsioka atsimo izay, fa ny maripana ambony indrindra kosa dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 33 degre celsius ary tombanana mahatratra hatrany amin'ny 35 degre celsius ny maripana any Nosy Be any ho any. Ny toetry ny androntsika kosa indray ho an'ny alatsinainy dia mitohy hatrany ny orana saika tontolon'andro aloha izany ahitana orana malefaka miatoato ny mety hateviny indraindray ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara manomboka any Sava izay ka hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana. Mandrahona mety arahina herika ihany koa ny tontolo andro ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mety misy fotoana izy misava kely ihany fa amin'ny ankapobeny aloha izany dia saika ny rahona sy ny herik'andro no Mibahan-toerana, mety hisy hatrany ny tandrifindrahona arahi-kotroka ny tapak'andro hariva ho an'ny atitan'ny Melaky ary mety mitatra ho an'ny faritra Menabe izay indrindra ny tapany avaratra. Torak'izay ihany koa ny ilany andrefan'ny faritr'i Bongolava. Ny ambiny kosa dia maina aloha ny andro raha ny vinavina aloha izany. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alatsinainy izay manodidina ny 24, 25 degré celsius eo any afovoan-tany, ny any amin'ny faritr'i Vakinankaratra no mety tafidina hatramin'ny 23 degré celsius ary ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ihany koa dia mbola somary mangatsiatsiaka aloha izany amin'ny ankapobeny, 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny maripana ary ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara kosa manomboka ahitana fiakarana izay maripana izay manodidina ny 31 ka hatramin'ny 36 degré celsius ny maripana hitantsika any amin'ny Faritr'i Boeny izay maripana ambony indrindra izay. Hamaranantsika ny fandaharana amin'ity anio ity ary ny toetry ny andro ho an'ny talata. Amin'ny ankapobeny ihany koa aloha dia mbola saika mitoetra hatrany ny rotsak'orana ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo ary manatombo hatrany izay eo ny faritra faritra atsinanana, Analanjirofo, Ambatosoa ary tombanana mitoetra. Miitatra hatrany amin'ny faritr'i Sava aloha izany ny rotsak'orana amin'izay. Ho an'ny faritr'i Melaky sy ny tapany avaratra amin'ny faritra Menabe ihany koa dia mety hitoetra hatrany ny tandrifin-drahona arahi-kotroka amin'ny tapak'andro hariva ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mitoetra ihany koa ny rahona izay arahina herika. Saika tontolo andro aloha izany nahitana an'izay raha ny ilany atsinanan'ny Nosy no resahana. Ho an'ny maripana vinavina kosa indray dia 23 ka hatramin'ny 24 degré celsius eo ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy kosa indray 26 ka hatramin'ny 32 degré celsius, izany hoe ho an'ny afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana dia mbola somary mangatsiatsiaka hatrany ny andro amin'ny ankapobeny amin'izay andron'ny talata izay. Ny ilany andrefan'ny Nosy kosa indray dia saika maherin'ny 30 degré celsius hatrany aloha izany ny maripana vao vinavina amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Izay ary ny météo tamin'ity anio ity ary ampiziray fotoana manaraka. Veloma daholo.